Miarahaba tsika rehetrarehetra ny tokantrano tsirairay avy any. Tonga soa indray atao amin'ny mampajotso sosialy. Androany iresaka mikasikasika manodidina ny ireo teratany malagasy izay miditra aty ivelany. Eto dia hiteny hoe ireo teratany malagasy fa tsy koa ety irery ihany satria maro dia maro ireo teratany malagasy miditra aty ivelany mangataka fanampiana mitaraina aty amin'ny association zanak'Ikasika. Iresaka mikasika izay tsika dia iresaka ihany koa mikasika ny ady amin'ny Covid-19 ao Madagasikara ary iresaka ihany koa mikasika ny dengue, ny arety mandoza dengue na ireo olona izay maro dia maro efa tratran'izany aretina dengue na tazomoka paludisme izany. Manodidina izay no horesantsika androany. Moa ve voafehy tanteraka ny ady amin'ny Covid-19 ao Madagasikara? Satria arakaraky ny ino amin'ny ainao manjery dia efa tsy dia misy kafy intsony ao Tananarivo. Nefa ny dia ao Tananarivo no nipoirany ilay aretina fa toa ny any amin'ny faritra. Zany hoe any amin'ny province iny no tena matetika ahitana tranga amoizana ain'olona, ahitana tranga cas positif ou cas de contact maro dia maro. Mitovy dia mitovy ny symptôme azo avy amin'ny dengue, azo avy amin'ny paludisme, mitovy amin'ny Covid-19 ihany ny symptôme an'izany aretina zany samy viral daholo, samy marary ny vanitolana, samy tratra ny tazo mahery ambony dia ambony ary mangofotra ary sarotra manana problème amin'ny tovam-pishefoana. Izany rehetrarehetra zany dia matetika any province any amin'ny faritany daholo nahitana zany tranga maromaro zany ary tsy fantatra na odina tsy fantatra na odina tsy ento na atao exprès na anatodizana lamosina mihitsy aza ny mikasika ny dengue. Efa misy maro dia maro ny tratran'izany. Misy ihany koa ain'olona maro dia maro izay lafoy noho izany aretina dengue izany fa ny fitondram-panjakana toa tsy dia hita miresaka, toa tsy dia hita miresaka n'izany zavatra izany mihitsy ka mba hanipy teny kely mba hampaneno ny sonnette d'alarme kely ho antsika mpitondram-panjakana. Efa iaraha malala moa fa ny symptôme mitovy. Hatrany amboalohany ihany koa ny artémisia dia mitsaboana paludisme, mitsaboana tazomoka izay azo avy amin'ny moka. Izay ny tena nampiasana ny artémisia amin'iny toerany Afrika iny. Isika ao Madagasikara nahita fanafody fanefitra ny artémisia à base de artémisia na zany préventif na izany curatif ary malagasy no nahita azy na mpisandratra ambony dia ambony ny fahafantaran'olona ny Madagasikara na mpisandratra ambony dia ambony ny filoham-pirenena ny Madagasikara fa ny zavatra mahagaga kely fotsiny dia izao. Nahoana no ireo firenena vahiny toy ny ao Afrika mena forme de donation, mena maimaipona ni CVO curatif, CVO préventif. Ila itambavy tokony itsaboana ny malagasy. Ny malagasy kosa indray mandovola na mividy izay vao misotro an'izany zavatra izany. Toa eto Matavy nahitana tranga nahafatesan'olona kasika an'ity Covid-19 ity ihany. Any Mahajanga, any Toliary, any Belobaka nahitana olona ihany koa maty ny dengue. Tsy misy miresaka hoy ateo. Moa ve ireo olona maty tao Toliary, tao Toamasina? Tsika mantsy miteny hoe mety tsy nisotro tambavy izy, tsy nisotro CVO organique izy izay nahafaty azy. Nefa araka ny fahitana sy fahenona azy misy ihany koa ny curatif. Raha fantatra fanarary ve ilay olona na dia ataontsika hoe le diabète ohatra nahafaty azy na tsy fantatra. Raha fantatsika fa voany le Covid-19 tokoa ve izy na nini na ranomena ny curatif, rotraka misy tokoa ilay curatif.
olona roa ny maty tao zany aloha fantatra hatreto ireny maty a mitsirara eto sy roa efa tsy fantatra tsony hoe maty ny dengue ve sa maty ny covid-19 ve sa ahoana inona ihany koa mahatonga ny ao Antananarivo izay nipoiran'ilay aretina tamin'ny voalohany a ny ady fatratra misy karazan'olona maro ny ady fatratra mba hampidiny sistany nefa tsy nidina sistany fa rehefa tafiditra tao a Madagasikara tanteraka ny aretina zay vao nanidy sistany nidy sistany a mety hoe nidina ihany koa mbamba ny frontière régionale nefa tao mbola tafiditra tany amin'ny province moa hoe exprès ny amorina olona etsy sy roa izarana vola 50 euros izarana fanomezana 50 euros ianareo mpitondra modely mitarika manentana ny malagasy anaty zany confinement anaty zany distance 1 mètre de distance amin'ny rehefa mivoaka ny ivelana rehefa mivory ianareo ndray nohatra mampivory olona etsy mampivory olona eroa atao Antananarivo efa nisy a nivorivory nefany a magaga nisy ka maromaro teo a nazon'ny Antananarivo naverina indray ny zany test zany a de niena be ny ka amin'izao fotoana zao tsy misy intsony inona ny zavatra miafina ambadika an'izany rehetrarehetra zany move atsipy any amin'ny province de ny gants zay saly gants maloto avy eny amin'ny tanana mba hanomezana tsiny ireo province hoe maditra mafilo mahery tenenina zany hoe tsy nisy maty taty Antananarivo satria mety hoe nanady zay ilay confinement nefa izahay mijery a za tsy miteny hoe izahay aty ivelany aty ampita fa izahay spectateur mijery avy aty sisiny mijery re zafa mitranga amin'ny ainao manjery de mahita hoe misy karazana olona misy vondron'olona izay alahatra andeha andray ny fanomezana 100 000 ariary na 50 euros na ireo fanomezana zay izaraina etsy sy roa mitovy amin'ny zavatra misy any Toamasina ihany Toamasina efa fantatra kosa hoe efa nisy maty ny covid-19 nefa mbola navorivory nizarana 50 euros zavatra magaga zany inona moa ny tiako tenenina inona moa ny tiako hitongavana satria za teo ny teny hoe ireo teratany malagasy izay mihitsoka aty ivelany maro dia maro izy ireo a mitaraina aty amiko tsy asako zany a asan'ny ambasady ny manaparitaka mandray ny fitarainan'izy ireo ary mandefa izy zany a any amin'ny autorité compétent dia any amin'ny fanjakana any amin'ny ministère des affaires étrangères any Madagascar fa ireo olona ireo kosa maro dia maro amin'izao fotoana zao a mitaraina aty amin'ny association zanaka Gasikara ny fomba fataoko aloha zao de misy teny hoe mandray te hitazona na te andraikitra amin'ny asan'olona tsy fataoko zay a fa fomba ataoko rehefa mitaraina aty le olona dia zavatra teneniko voalohany efa ny contact ny ambasady ve ianareo efa nandray efa niresaka tamin'ireo ambasady de inona ny zavatra torohevitra zay azonareo avy any toy ny ao a Japon zao a taraina taty amiko de misy miteny hoe izahay efa niresaka tamin'ny ambasady malagasy fa misy karazana misy olona anankiray niteny tamiko hoe ray volana ihany a no azon'ireo ambasady nanampina azy ireo de zany ny antony a zavatra anankiray nitarainan'izy ireo aty amiko misy mpianatra maromaro ao Japon misy vehivavy bevoka ihany koa zay efa lany titre de séjour misy eo ihany koa ny Tatsambo ao Dubai eo ihany koa ireo mpianatra any Arabie Saoudite zay efa nitaraina taty aminay eo ihany koa ny any Djibouti ny any Éthiopie ny any Afrique du Sud ireo zany a mitaraina aty aminay daholo a fa ary efa avy nitaraina tany amin'ny ambasady daholo izy ireo fa nangataka fanampiana avy aty aminay mila fanampianao zay madama fa mijaly ny vola efa tsy misy intsony ny sakafo tsy misy hoanina aty an-tanin'olona ny eo koa eto efa tsy tenenina satria efa iarahany malala aby sy ny maro fa efa notanteriko teto matetetika ny any Koweït inona ny tiana hitongavana manome sika fanomezana sy ove organique ani Afrique en forme de donation nefa isika mampividy ny malagasy fanafody misy lanjany any amintsika mpitondra isika zay miteny hoe masina tandrazana tiako Madagasikara masina Madagasikara maninona moa tsy jerena ireo malagasy mitaraina
maninona tsy asiana tokomaso ireo zay matin'ny dengue maninona tsy asiana tokomaso ireo famorovoriana olona etseroa mikasika ny covid-19 ohatrany hoe non assistance en personne en danger ny zava-misy amin'izao fotoana zao satria ireo tatsambo reo efa ho 2 mois no mitaraina ny ao Koweït efa handray 1 mois zao ireo ao Japon efa handray 2 mois ihany koa toy ireo ao Dubai toy ireo any Afrique du Sud mikohatra kely iray raha misy olona enjehan'ny mpanao ratsy na mpamono olona zany na mpanendaka any ivelany ka mandodona zay trano iray hitany voalohany amangataka fanampiana dia ny olona ao anatiny ohatra occupé izy na izy matory miteny hoe aza dalaina aza mandodona ty amiko fa mbola occupé za tsy afaka manokatra anao mitara manokatra varavarana ao amin'ny voisin ao akaiky ao tonga ny maraina mitsirara eo alohanao eo le olona zany hoe araiky loatra anga malefa nampiana na tsisy ny mihitsy ilay olona dia mitsirara eo mandeha ny enquête mandeha ny rehetrarehetra hoe ny signe mety hoe tratry ny remord ihany koa nao na regret hoe takizay ihany namovaravarana raha namovaravarana nanampy izy ty olona iray ty mety tsy maty izy mety tsy naratra izy ka ohatr'izao zany zava-misy amin'izao fotoana zao mitaraina ny gazy izay tafahitsoka aty ivelany ny mpianatra ireo Koweït ireo araky ny efa niteneniko teo daholo ny toerana misy azy ireo maninona tsy voana varavarana raha ohatra ka voifehy ny ady amin'ny tazo ady amin'ny dengue ady amin'ny covid-19 fe matotsy iskatsony eo Antananarivo sokafo ny varavarana sokafo na aéroport avereny mody ny malagasy efa ela kosa izy ireo nandodo varavarana manontany mangataka ty ody ivelany atamindrazana zay mafy zany tsy manambola anay tamin'olona zany mafy zany atao ohatra noho ny arety mandringa anay zany raha ohatra ka voafehy le izy dia aleory zareo mody raha ohatra ka tsy voafehy kosa indray alefaso mba homeo an'ilay fanafody COV organique préventive na ny curative izy ireo am'izay mety mba mieritreritra hoe tsy irery satria am'izao fotoana zao hoe irery izy ireo tsisy miraharaha ny fanjakana tsy miraharaha azy inona ny azony atao manao zay afany manao zay azony atao ny ambasady fa ny ambasady kosa tsy afaka andeha apiditra an'izy rehetrarehetra reo any amin'ny ambasady fa misy limity amin'ny azon'izy ireo atao dia ny autorité compétent kokoa amin'izay nga mandeha anareo ministère des affaires étrangères ianareo ao amin'ny fanjakana mandodona aminareo reo vahoaka reo mandodona aminareo voaingana voatsela ny France vonaka ny azy indray tany Madagasikara nanokatra aéroport Madagasikara nangalana ireo teratany frantsay na ireo mizaka ny zo frantsay ireo malagasy mizaka ny zo frantsay niverina any La Réunion nandeha hiverina any a France nisy communiqué ihany koa navoakanareo teo amin'ny hainao manjery taty amin'ny tambajotro sosialy izay misoratra hoe mbola mihidy tanteraka ny frontière aérienne ny frontière maritime ho an'ireo teratany malagasy izay mihitsika any ivelany de un peu ery ambany kely ery misy misoratra hoe sauf rapatriement na cargo tafiditra rapatriement ka moa ve tsy rapatriement ve ny ataon'ny Koweït izay miafrité manome avion handefasana ireo teratany malagasy tsy nangataka na ny ariary amin'ny fanjakana taratasy no nangatana taminareo ary vita somatsara isorana anareo zany nareo amin'ny ambasady nareo masivo malagasy moa izany tsy rapatriement raha rapatriement zany ohatra ka soratana noir sur blanc dia tokony ho tanterahana kosa angambany raha ekoinareo ny rapatriement maninona tsy raisy nampidinany atanin-drazany ireo olona ireo ka tsy rapatriement ve ny tarainan'ireo teratany malagasy au Japon ireo teratany malagasy any Éthiopie any Afrique du Sud ao Arabie ao Dubai rapatriement kama zany
tsy nangataka billet d'avion tamin'ny fanjakana izy ireo fa dia ireo orinasan'izy ireo no miantoka ny billet, ireo orinasan'izy ireo miantoka ny taratasy sy ny rehetrarehetra andefasan'izy ireo rapatriement dia tokony rapatriena mody any an-tanindrazany fa tsy nisy mihitsy ny ireo olona ireo na zany Koweït na zany Japon na izany Afrique du Sud hoe andefaso avion re tompoko andriamato filoha mba hampodiana reto teratany ireto. Miantoka daholo ny orinasan'izy ireo, miantoka daholo ny firenena izay mampiasa azy ireo mba hampodiana azy ireo any amin'ny toerana any amin'ny firenena tokony hodiany any. Karaha ohatra ka voafehy tanteraka ny ady ny Covid-19 satria ao Antananarivo ohatra tsy dia misy cas intsony. Ny any province no mbola misy tsy fantatra na voafehy na tsy voafehy fa raha voafehy le izy dia aleo mody ireo teratany ireo. Aza atao mitanila ny fitondrana, tsy hoe ny vahiny hitsikitsikitsika dia tsy hoe ny vahiny ho safosafoina dia ny malagasy ho kapoina sanatria zany tsy zay fa raha tokony ho izy raha tena tiatsika ny tanindrazana raha tena masina Madagasikara malagasy d'abord. Malagasy d'abord rapatriena any amin'ny taniny dia any nareo no manao zay fampiobona fanokana monina azy ireo na tsy fantatra na raha ohatra ka mbola tsy voafehy malagasy d'abord zay vao vahiny omeo ny fanomezana COV tambavy mba hitsaboan'izy ireo ny tena na mba anomanan'izy ireo hiadian'izy ireo amin'izany aretina zany amin'izay mba tsy mieritreritra izy ireo hoe irery mitoka-monina tsy rarahiny mitondra satria aty tany lavitra zany aneny maty zany aneny ilana ny fitondrana zany aneny ilana ny masoivo izy moa ny tsinjo azy ary raha ohatra ka ny tany lavitra any gasy ny vazaha ve ny vahiny ve safady ny vahiny dia mieritreritra amin'ny vazaha vahiny mitovy aminy ny vazaha dia ny vazaha mitovy aminy ihany koa mieritrereta matoa izy ireo naka ny teratany tany Madagasikara tany Chine tany amin'izay tany rehetrarehetra nisy azy tany noho ny fitsinjovany terataniny zany ny mponina satria izy moa ny anome anakaramany mpitondra raha tsy ireo mponina ireo, izy moa ny andoha taxe sy impôt raha tsy ireo mponina ireo ihany koa, izy koa moa ny hifidy raha tsy mbola ireo mponina ireo ihany koa, tsy ny vahiny mihitsy no hifidy ny président fa tsy maintsy ilay terataniny ihany. Ka raha ohatra ka mba manome maimaim-pona ho an'ny vahiny tsika omeo maimaim-pona ihany koa ny malagasy fa hitanay hoe tsy dia mitovy tsy dia mety loatra hoe ny gasy izay ny foronany ilay fanafody nampalasadazany Madagasikara no andovola ny firenena vahiny indray kosa nefany omena maimaim-pona tsy mety. Ny firenena vahiny sokafana ny aéroport hitongavany avion izay angalan'ny terataniny rapatriement nefany ho an'ny malagasy zay tokony ho rapatriena firenena hafa omeny firenena hafa billet d'avion omeny firenena hafa avion maimaim-pona tsy sokafana ny aéroport zay ngamba mieritreritra hoe tsy de logika mieritreritra hoe tsy de tsara tsy fahendrena zany tsy ohatran'izany ny tokony atao raha ohatra ka tena masina tokoa ny tanindrazana. Ny fomba fataon'ireo mpanao politika za aloha tsy dia mpanao politika za tsy dia tia mandalina an'io za tsy dia tia resaka politika fa noho ny mampanao gazety dia mba mahay manao analyse kely ihany sy mba tia mandalindalina zavatra mikasika an'izay. Ny fanaovana politika amboriena zareo amboriena ny lohan'ilay olona amin'ilay zavatra atao aty sy aroa. Misy ka be da be hita manodididina Antananarivo naverina le test nidina le cas nidina lasa négatif daholo dia amin'izao efa tsisy zavatra enitsony izay ny Antananarivo nefa andeha-poitra avy eo le aretina tao zany nidiran'le olona misy aretina voalohany avy eo izy any province indray tao Toamasina nahitana ny olona izay maty efa roa ngambany telo tsy fantatro ankoatran'ireo olona mitsirara etsy roa tsy fantatra tsony hoe maty ninona dia nefa ny fomba ahoana ny mbola ahafahantsika fomba ahoana ny ahafahanareo mpitondra izay modely izay manaintana ny mponina anaja ny metatra anaja ny iray metatra
anajany confinement fihohoana ao atokantrano ianareo indray no miantso azy ireo andeha hilahatra 50 euros andeha hilahatra 50 euros tsy misy fifanajana an'ilay distance de 1 mètre akory tsy misy ve solution hafa hoe atirina ny atokantrano ohatra ilay izy atokantrano ohatra dia ny président Fokontany no miandraikitra azy sa ve efa tsy misy fahatokisana intsony ty fahatokisana intsony ao aminareo dia aleo le tompony mihitsy ilay fianakaviana mihitsy no mila andeha lahatra an'le izy nefa 50 euros hoe dia animana ny fianakaviana iray satria fatatsika fa na zany arakaraka ny aretina dingue na izany amin'le covid-19 mifindra na ifindra avy amin'ny arakaraka ny kaikitra amin'le moka ohatrany hoe misy moka ny kaikitra olona anankiray ady andeha kaikitra olona anankiray indray dia mifindra avy amin'izay neny covid-19 indray kosa dia mbola mitovitovy amin'izany ihany raha tsy manaja an'ilay metatra anao dia mety ifindra amin'le izy dia nefa noho tsy fananana dia naleon'ireo olona ireo no andeha nilahatra 50 euros adino ateo adino tanteraka ilay aretina dia mba iambrouillena n'izay zavatra zay hoe inona ny antony inona ny zava-misy ao Antananarivo tsy ska intsony any amin'ny province feno zavatra tsy fantatra ntsony ny zavatra misy ihany misy matin'ny covid misy matin'ny dingue tsy misy miresaka odina tsy fantatra tsy misy miresaka zany rehetrarehetra zany nefa ndia ain'olona tokony vonjena namoaka fanafody à base d'artémisia azy zay mahasitrana paludisme tsy misy mijery le olona voan'ny dingue tokony homena an'izany tambavy mahasitrana izany fa aleotsika manomeny Afrika dia ilay malagasy mitovy amintsika maty mandeha tongotra à plusieurs kilomètres andeha amonjy toeram-pahasalamana andeha amonjy andeha andevina ny maty azon'izany tazomoka izany zavatra magaga zany inamoy ateo ny ambroenany zany rehetrarehetra zany amin'izao fotoana zao mitodika any amin'ny rova daholo indray Coliseum any amin'ny rova indray ny loha zany atao hoe politique des politiciens ohatra zany ny fomba fiasan'ny politique mba atao izay rehetrarehetra tsy eritreretan'ny vahoaka ilay zava-misy any amin'ny province dia aseondray aloha ny resaka rova ihany daholo ny rova ao amin'ny Facebook dia lasa miresaka rova lasa mahay tantara daholo ny gasy rehetrarehetra lasa ny razana omena lanja ny rova tsy tokony atao ohatran'izao fa lasa mandroso any daholo ny loha dia adino le zavatra misy ary le ady ny raisam-pirenena izy teo fa akamarozana zao efa presque déconfiné daholo ihany dia efa vitsivitsy sisa mbola miady amin'ity zavatra ty Madagasikara mbola ao anatin'ny tsara mihitsiny fa ny zava-magaga fotsiny dia taloha mbola tsy namoaka COV dia ohatrany tsy dia nisy ka firy fa rehefa nataony ka rehefa vonona nanao an'le test essai clinique na zany amin'ny alalan'ny injection na zany amin'ny alalan'ny zavatra tonyrongatra ambony dia ambony le izy ary ahoana moa nanrongatra ambony dia ambony le izy dia toany amin'ny province inona ny antony inona ny zavatra ao ambadika ialana tsiny aloha fa za ohatrany mivatam-batam-piteny rehefa miteny ny directe be rehefa miteny dia ialana tsiny fa mety ho maromaro ihany mety tsy dia ankafy ny zavatra teneniko fa tsika samy manana ny point de vue ny dia la liberté d'expression mba tokony asiana lanjany ihany koa fa zany hoe mahagaga ihany zany hoe rehefa mivoaka daholo ny fanafody rehetra rehetra satria nisy fotoana nisy pays folo izay no tenenin'ireo OMS na ireo toerana ireo firenena matanjaka anaovana essai clinique vaccin dia ireo firenena folo ireo an'izay mahafantatra azy ny ohatrany efa samy namoamoaka fanafody à base de tisane daholo ireo firenena folo ireo dia ilay
vazaha mody miady amin'ny OMS, miady amin'ny Institut Pasteur. Iny koa ngambany mba afatafatatsika rehetrarehetra. Dia nefany amin'izao fotoana izao ohatrany lasa membre ny OMS Madagascar. Iza moa no baiko ireo rehetrarehetra reo? ONU, Union Européenne, iza no mibaiko ny pays africain anglo-saxon, ny anglisy, ny Amérique, ary iza no mibaiko ny pays francophone, Europe, France. Iny tsy azo ialana mais jusqu'à maintenant dia mbola ireo no mibaiko ny fitondrana Afrika. Na tianao na tsy tianao dia mbola ireo firenendehibe ireo no mibaiko. Raha manana ianao indépendance na tsy manana dia tsy maintsy ireo. Ny président nireo toerana matanjaka ireo kosa indray dia mbola misy lehiben'izy ireo mibaiko azy. Dia mbola ireo ONU, OTAN, ireo tompon'ireo Commonwealth, mbola ireo ihany mibaiko ireo président rehetrarehetra mitondra iran'izao tontolo izao dia mbola manana mpibaiko. Ary ny président ny Afrika dia ireo manana mpibaiko ireo ihany koa no mibaiko azy. Fa tsaratsara ilay olona mba manao analyse, mba mijerijery rehefa mba mahafantatra dia mba mifanome hevitra, mifanome mba azahoana torohevitra. Ny tiana ho tongavana dia amboriheny mpanao politika rehetrarehetra raha vao mpanao politika, na mpanao politika gasy, na mpanao politika africain, na mpanao politika vazaha, na izy na iza mitovy daholo. Samy manana mpitarika, samy manana mpitondra, samy manana ny filohany, samy manana ny mibaiko azy. Fa tsy hoe ny mpitondra ny Afrika ho baikony France, ny mpitondra frantsay baikony Amerika, ary ny mpitondra Amerika mbola baikony any ambony any. Ery amin'ny sommet ny pyramida eny misy ny mpibaiko izao tontolo izao. Eny amin'ny sommet ambony eny mibaiko ny ONU mibaiko ny OTAN mibaiko ny Europe mibaiko ny Afrika. Ny tiana hitongavana dia aleo mody ny malagasy, asa tsinotsinoavana ny malagasy. Ny frantsay afaka mamokatra aéroport, mampiditra avion angalan'ny teratany. Ilay avion tonga any Madagasikara za mino fa tsy avion tsy olona, tsy hoe avion za mino fa tsy avion hoentina robot fa misy mpanamory ilay avion, misy hôtesse ihany koa ny ao anatiny. Dikan'izany misy olombelona ao anatiny satria mantsy tsika miteny hoe avion vide no mila miditra any Madagasikara. Avion vide tsy ho tonga any fa tsy maintsy misy mpanamory. Raha tsy hoe ngamba ny robot ny misy ao Rwanda, raha tsy hoe ngamba ny avion hoentina robot dia hôtesse robot daholo ny ao dia le robot ihany koa mitondra an'ireny satria tsy maintsy misy mila hôtesse ao anatiny ao mba anaramaso amin'ny fidiran'le olona izay hoentina miverina any amin'ny tany. Efa impiry moa izay tsy efa 5 fois ve izay ny frantsay naka nimponina tany aminy. 5 fois, une fois ve tsy ho vitany Madagasikara apodiny malagasy, iza moa nifidy ianao. Moa ve tsy ireo teratany malagasy izay mihitsoka tsy ivelany, izay mangataka fanampiana aminao, izay mangataka tolo-tanana aminao ty ody ena tanindrazana ela tsy miasa. Manambola isy vehivavy bevoka ao Japon tsy taniny zany, efa 2 mois izy zao. Fomba ahoana moa no tokony iterahany any tanin'olona any niady eto amin'ny Covid-19 efa tsy tenenina tsony satria mataotra mandeha any amin'ny hôpitaly ny olona. Satria izy aretina rehetra dia lasa mivadika Covid-19 daholo. Na hainao voan'ny tazo, na hainao voan'ny sery, na hainao voan'ny grippe, dia Covid-19 daholo rehetrarehetra. Na hainao voan'ny accident, na hainao mikoaka, na hainao marary an-doha, na hainao na azony coup de froid na coup de soleil dia Covid-19 daholo ny anarany. Ho lava manjary lava be ny resaka teneniko fa ho anareo mpitondra fanjakana tompoko mba jerevo, tsinjovo ihany ny malagasy,
alefa somody ireo olona reo fa dia mitaraina alefa somody rapatriement cargo azonareo raisina ahoana anareo tsy afaka andray malagasy ny Koweït efa andray 1 mois zao tatsambo efa ho 2 mois mahery ny any Japon efa ho 2 mois mahery ihany koa dia izany zavatra zany hoe dia tsy solution azonareo atao mino fa misy solution fa mety le fotoana angambany mety mbola tsisy ka raha ohatra ihany koa mbola tsy anananareo fotoana ampidirana azy ireo mba omeo izy ireo mba anaseho geste ihany koa izy ireo ohatra ny geste zay omenareo an'ireo Afrika mba tirery izy amin'izany andefaso ny COV ny association moa efa nangataka an'izay ihany a hoe andefasana COV organique sa ireo malagasy ireo zay aty ivelany satria maro dia maro ihany koa no mangataka mba hiadina amin'izany ady aretimandroza izany fa zay zany ny afatra kely sonnette d'alarme kely ho an'ny fitondram-panjakana mba jireo ny olona maro dia maro maty ny dengue jireo ihany koa aza atao fitondrana mitanila tompoka ny toerana impoirany Covid-19 ao Antananarivo tsisy katsony nahoana no any amin'ny province no feno de feno no maro de maro any ve zany ny tianareo anaovana an'le essai clinique tsy avitra iny zay dia mino any fa ny fahendrenareo mpitondra ny compétence nareo mpitondra ihany koa mba andray andraikitra andray ny fanapa-kevitra pody reto teratany malagasy reto fa dia mila ny fitiavanareo mila ny fanampianareo izy ireo mila ny fanampianareo ihany koa ireo malagasy zay maty ny dengue ireo malagasy miady amin'ny aretimandroza Covid-19 dia anjarantsika miaindro anjarantsika mpijery no manao ny partage maximum arakaraka ny anaovanao partage no hitongavana zany afatra zany any amin'ny autorité compétent any amin'ny fitondram-panjakana ka angatananao partage max dia manome ny fisorana nanaraka hatramin'ny farany velogna tompo